Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma faha-30 ny volana may amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy faha-31 ny volana mey amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ny toetry ny androntsika ao amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Ampovoamby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Hahery ny ranomasina ary ny avy ny onja, 2,5 metatra ka hatramin'ny 3 metatra hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anoro ny tandrifin-drahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny avy ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray mandritry ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Manoro hatrany Taolanaro. Hanoro tandrifindrahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe nahery ny ranomasina ary ny avon'ny onja. 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra mandritry ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, handrahonina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ko 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiodina avy andrefana izany manomboka ny alina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny avy ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Ny morontsiraka andrefana kosa indray, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo kosa izany manomboka ny alina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hivadika avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'onjabe hatrany ny ranomasina ny avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Ny morontsiraky ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava ary ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ampovaomby. Andrahona vitsy ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona Ampovaomby ka ho 30 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.4 ka hatramin'ny 4.8 metatra.